Ary mbola ankafaliana nos dia natokatrantsika am'izao takariva zao ao anatin'ny logité hatrany isika ary mandray ny vahiny indray amity takariva ity ny vahintsika ao an'ny Androazomary dia Ramatoa Razanoely Arsohanta izy dia solitena avy ao amin'ny association des paramédicaux eto Madagasikara na ilay atao hoe APM fa miarabanao tonga soa eto aminay. Miarahaba Jeria dia miarahaba ny piano manaraka ny logité amty hariva ity. Mahafinaritra ny fiarahantsika androany satria iresaka izay tontolo ny paramédical izay tsika ao anatin'ny minitra fohifohy ary anisany ho resantsika ao anatin'izany ny tontolon'ny coronavirus izay tena hoe anisany hiatrehanareo fa mialohan'izany dia tsara mampafantatra fa herinandro natokana ho an'ny paramédical ny ity herinandro ity androany no ivon'izany raha ny fahalalana azy satria na ireo mpampivelona sage-femme sy ireo infirmiera dia samy nanamarika izany ho an'ny ity androany ity ho anareo manokana na nahoana no ny atrehan'izay tontolo andro izay. Misaotra Nigeria niatrika ny herinandro ny paramédicaux tokotsika ao anatin'ity herinandro ity izay natomboka tamin'ny fahadimy ny volana May. Izay andro iraisam-pirenena ho an'ny mpampivelona moa izany ary mifarana ny 12 ny volana May izay andro iraisam-pirenena ho an'ny infirmière. Natao indrindra izany fankalaizana izany mba ampisongadinana misimisy kokoa ny mazava-dehibe ny antom-pisia ny infirmière sy ny sage-femme tsy eto Madagasikara ihany mankalaza an'izy io fa maneran-tany. Androany zoma valime nivon'ny fankalazana ka nanamarika manokana izany ny association de paramédicaux eto Madagasikara ary tamin'ity anio ity dia nankalaza an'izany teto Antananarivo tao amin'ny CSMI Tsaralalàna tamin'ny alalan'ny fanantanana izay mifantoka tanteraka amin'ny fiatrehana ny coronavirus ary nisy ihany koa ny asa sosialy izay nataonay mba nizarana ny fiarovana dia ny masika zany ho an'ny izay rehetrarehetra tonga nanatrika ny hetsika izay nataonay. Androany izay zavatra izay fa raha ny lasa no itodiana fantatro fa raha ianao manokana dia 20 taona ny sehatra tao anatin'izay asa paramédical izany sy nanahoana ny tao anatin'izay 20 taona izay zao. 20 taona na paramédical na infirmière moa zany ny marimarina kokoa azo lazaina fa nandalo zavatra maro antanantohatra maro zay vao tonga amin'izao toerana izao. Efa niainana zany hoe miasa any amin'ny CSP2 any fotony mihitsy zany ary tena fa niainana zany hoe iaina ny paramédia miasa samirery eny ambanivohitra. Taorin'izay moa dia misy ny fianarana izay natao dia naka spécialité ny anesthésie réanimation zany dia tao ariny ny fiofanana izay natao dia niala indray teny amin'le fotom-pahasalamana fototra dia niasa teny amin'ny CHRD2 tamin'izay moa ny tenanay dia safidy manokana ny lavitra indrindra dia tany Sainte Maria tany nonanao ny ma-anesthésiste ary taorin'izay indray dia mbola nanao fianarana indray dia nanao ny antsoina hoe master en gestion des urgences et catastrophes rehefa niofana tao amin'ny Institut National de Santé Publique et Communautaire na afoezina hoe GUC no fahafantarany maro azy to. Na reo ohatrany tatoato dia ohatrany nisy an'izay fampiofanana amin'izay hoe gestion des urgences et catastrophes zay GUC nisy an'izay fampiofanana izay mihitsy ary anisany hiatrehana izany zao ity coronavirus ity. Ie manoloana izay hoe sampam-piofanana gestion des urgences et catastrophes zay manana an'izay tokoa ny eo anivo ny ministère ny fahasalamana amin'ny alalan'ny Institut National de Santé Publique et Communautaire. Tsy izay ihany moa ny lalam-piofananao fa maro fa ny tenako manokana dia miandraikitra ny antsoina hoe master en gestion des urgences et catastrophes ary paramédia avokoa no miofana manatanteraka an'izany. Ny antom-pisian'io lalam-piofanana io moa zany dia mba anofana ny paramédia ho matianina amin'ny sehatra ny fiatrehana ny loza tahaka an'izao ny ameana ara-pahasalamana rehetrarehetra ary
efa andiany efatra zao ny nivoaka tamin'izay lalam-piofanana izay raha toka ny forona tamin'ny taona 13 sy 14. Zay ny INSPC zay ny eo amin'ny le lalam-piofanana hoe GUC le hoe gestion des urgences et catastrophes ity misy urgence anankiray amehana anankiray amehana iray atrehantsika ny coronavirus zany manahoana ny fomba hiatrehan'ny paramed manerana Madagasikara na koa eo anatin'ny APM an'izay. Ie tompo. Mariana aloha zany anohizako kely jeria lay hoe GUC teo io zany tsy vao zao akory no efa nandray anjara tamin'ny resaka hoe amehana fa atramin'ny niorenana io fampiofanana io dia efa nandray anjara foana teto amin'ny firenena ary ireo zay olona nivoaka teo ihany koa dia efa misehatra amin'izay lafiny hoe amehana sy ny hoe mety loza voajanahary zay. Izay manokana dia mandray anjara trany na tamin'ny nisy ara ny valanaretina pesta dia mandray anjara izahay tamin'ny taona 20 sy 700 tao aorian'izay ny valanaretina kotrotro nandray anjara izahay. Raha ho an'ny GUC manokana dia mandray anjara foana zay rehefa misy hetsika voro-vahoaka ka ahina hoe hisy loza mety hitranga dia mandray anjara izahay ny amin'ny antsoina hoe recouvrement sanitaire ary mandray anjara vetrany manoloana zay zavatra mety hoe mitranga eo. Ny ao amin'ny INSPC manokana raha mbola vao ny andoha ny valanaretina Covid-19 dia efa noetsehana avokoa ny mpiofana tao izay manaraka ny lalam-piofanana satria manko ny ao amin'ny INSPC manokana dia piasa amin'ny fahasalamana zay efa nanantraikefa tany amin'ny nisy azy any avokoa zany hoe afaka miatrika aveka hatrany zay zavatra mitranga dia efa nanomboka izahay raha mbola tsy nahitana tranga akory teto Madagasikara dia efa nanao izahay andreny fanaraha-maso andreny sidina zay mety hoe nahina misy olona mitondra ny otrikaretina reny. Taorian'izay ihany koa dia nandray anjara teny amin'ny CCO Ivato ary mandraka ankehitriny dia mandray anjara zay amin'ny fanaovana ny antsoina hoe recherche active. Zay no an'ny INSPC manokana fa inona marimarina fa ny paramédicaux rehetrarehetra isa-tsokajiny dia samy mandray anjara daholo na ny any ambanivohitra na ny ety andrenivohitra amin'izao fotoana izao. Nareo zany tena hoe eo alohany ilay raha resina amin'ny teny vahiny izy dia hoe exposé anisan'ireo tena hoe miatrika n'izay coronavirus zay nareo inona ny mety hoe risque na koa hoe aia mety hoe ananana rehefa manoloana zay misy ihany ny fepetra fisorohana saingy hoe nareo mahita azy inona ny tena zavatra hita manoloana an'izy ireny. Manoloana ny fiatrehana ny coronavirus dia ekena tokoa fa tahaka ny olon-drehetra miayay izahay satria aretina tsy hita maso zavatra tsy hita maso no atrehany. Manoloana an'izay dia mipetraka foana ny aya nefa izay manokana dia miezaka manaraka ny fepetra rehetrarehetra amin'ny mety hoe fisorohana. Amin'ity valanaretina ity zany aloha voalohany indrindra dia ny hafanamponay sy ny fitiavanay ny tena efa mandrisika anay manokana anao le asa any ka indraindray na dia hita zao raha hoe tsy ampiampy ny zavatra tokony hatrehana dia noho le hafanamponay anao an'le zavatra dia manao an'le izy izahay dia to tsy hitanay indraindray hoe misy risque misy zavatra miaya ao ambadika izay fa amin'ny ankapobeny azy miezaka izahay manatanteraka ny asanay amin'izay fitaovana eo am-pelantananay. Manao fitiliana zany nareo inona le hoe recherche active moa zany inona le hoe zany mitady an'le tranga sa hoe mandeha mijery ny fotony inona le hoe recherche active atao anatin'izay hoe coronavirus zay ady amin'ny coronavirus. Raha momba ny antsoina hoe recherche active zay andraisanay anjara amin'izao fotoana izao dia manao fitiliana eny anivony tobim-pahasalamana fototra sy izay mety hoe tobim-pahasalamana tsy miankina. Misy ekipa zany midina eny amin'izao fotoana izao mba ahafahana mijery hoe sao dia efa tafalatsaka any anatin'ny fiarahamonina ny otrikaretina ny valanaretina dia
mandray anjara betsaka amin'izany a ny GUK sy ny dokotera izay miaraka amin'izy ireo a midina eny anatin'ny fokotany a izay misy a tobim-pahasalamana amin'izao fotoana izao. Manoloana an'izay ary a ozy izy ianao teo hoe fampitaovana inona ny tena mbola hoe tsy ampy a inona ny tena mbola hitanareo hoe tokony mety hoe hanamafy na koa hoe handrisika amina fanatanterahana zay asa zay. Eny tompoko. Raha miresaka ny fitaovana tsy afaka ilaza aloha izay hoe tena tsy misy ilay izy a fa mety hoe ny fandrindrana ny fampitaovana angamba no mety misy lesoka kely a ary indraindray a mety hoe mampataraiky kely a ny hetsika izay tokony atao marihana fa amiana ara-pahasalamana no atrehantsika ka manoloana an'izay a dia fanentanana foana zany no ataonay a tokony jerevana hoe aiza ny tena lahara-pahamehana kokoa ny amin'ny fitsinjarana ara-drariny angambany a izay mety hoe fitaovana izay a indrindra fa ny fitaovana fiarovana ho an'ny mpisehatra rehetrarehetra za tsy ilaza hoe ny eto Antananarivo na ny mpanao recherche aktiva ihany a fa ho an'ny mpisehatra rehetrarehetra amin'izay a valana retina izay. Noho izany dia inona ny mety hoe fangatahanareo na inona ny mety hoe heverinareo fanatsaran'izay asa zay? Ho fanatsarana ny asa raha resaka ny Covid-19 manokana tsika dia izay te ilaza hoe raha ny paramédicaux manokana dia vonona. Efa vonona hatrany voalohany a ary a mbola tsy hiverin-dalana tsy emotra mihitsy. Ny angatahanay a dia ny anoanana na ara-pitaovana io a na ara-moraly a ny paramédicaux a izay misehatra amin'ny Covid-19 amin'izao fotoana izao nefa tsy mba hoe vonjy-tavanandro amin'izao Covid-19 izao ihany a fa amin'ny amin'ny sehatra rehetrarehetra izay mbola miandry a ny paramédicaux a manerana ny Madagasikara. Zany hoe fangatahana tsotra moa zany la izy fa tsy misy hoe ambadika hoe isy fitokonana na hoe isy inona akory tsy izay. Eny tompoko. Fangatahana tsotra no apetraka zany hoe milaza ny marary, milaza ny tsiaritra fa tsy misy ambadika hoe mpanao fitokonana satria izay tokoa manko ny Nigeria ny zavatra matetika misy a raha vao maheno hoe paramédicaux a ny teny dia grevy ny ao ambadik'izay fitokonana ny ao ambadik'izay a fa marary miaraka amin'ny amiana ara-pahasalamana ny tontolo ny paramédicaux nefa tena te hanao zavatra dia izay a no mety hoe mahatonga ny fampiakaram-peo aza indraindray a satria ny tanjona dia mba hatsara ny fahasalamam-bahoaka. Fantaniko farany angambany a dia ny fanentanana izay raisinareo satria raha ny androany zao nareo nisy fanentanana fizarana fitaovana ihany koa ilay arotava aroorona anisan'ny miatrika izay nareo a misy ihany koa fanentanana izay ataonareo ho an'ny mponina moa zany eny amin'ny fiarahamonina eny. Fanentanana tsotra angamba dia manantitra ny fiarovana ho antsika tsirairay avy. Tena manentana re tompoko. Adzay daholo a ny fepetra izay efa napetraka tamintsika tsirairay avy a fa io ny tena fomba mahomby indrindra ahafahantsika miaro ny valana retina, ny fitondrana ny arotava, tsy ny vava fotsiny ihany fa ny orona ihany koa, ny fanajana ny elanelana, ny fanasana tanana tsy tapaka amin'ny rano sy savony a, ny fepetra rehetrarehetra izay apetraka dia aoka ho arahantsika atsakany sy andavany. Ny ankizy a raha ohatra ka tsy tena misy antony mazava dia alao mba tsy avela amin'irenireny fotsiny ihany a fa mba fehezina tsara satria ny ankizy a no tena tsy dia mahavoafeha ny fepetra izay tokony apetraka. Dia mirary atsika rehetrarehetra ho lavitry ny coronavirus izay paramédia eto Madagasikara. Mankasitraka Razano Eliasoa Anta izay avao amin'ny association des paramédicaux de Madagascar sotranao nanaiko vahiny teto aminay tamin'ity takarivo ity.
sotrany tsiri izay ihany koa dia mametraka ny veloma mandrapitafa indray ary amin'ny manaraka indray isaorana ianao zay nanaraka anay hatramin'ny fahafiarana izao vaovao izao veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Ny tsara indrindra amin'ny vita malagasy manaraka ny fenitra ara-pahasalamana no omeny salon mba ahafahanao miketrika nahandro matsiro sy tena malagasy indrindra amin'ny fotoana toy izao. Ankafizo ny fandaharanao miaraka amin'ireo vokatra salon kalitao sady vita malagasy. Ticor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix.